Eo amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana kosa indray dia dahalo maro no maty ary basy misy hatrany amin'ny 8 no tratehaky ny zandary nandritra ny opération mandio jaune 2 izay no tanterahana tany amin'ny faritry Bongolava sy ny faritry ny Melakiny. Ny alarbi lasa teo moa no namaranana tamin'ny fomba ofisialy ity opération mandio jaune 2 ho an'ireto faritra roa ireto. Tantelandrian'ny Menjana ary no mitatitra antsika ny andindininy. No faranana ny alarbi 7 oktobra lasa teo tany amin'ny komuna ambanivohitry Beravina, distrikan'ny Morafenibe, nietsika manokana fampandriana fahalemana na ny opération mandio zone 2 izay nisy ny faritry Melaky sy Bongolava. Nitarika ny fotoana tamin'izany ny kolonely sy rakotin'Irina Lalanry izay rehefitra faroa ny komanda ny faripiadidiny ny zandarimariam-pirenena Antananarivo niaraka tamin'ireo komanda ny vondro tompom-pileovana Bongolava sy Melaky. Vokatra azo nandritra ioetsika io ny fatratrarana basy kalatry ny kofray basimborona 5 ary basy fidagasy roa teny ampelatanany dahalo ombo misy 7 sy 10 ihany koa no nysavaina ka ny 4 sy 10 dia nogiazana satria tsy nisy taratasy ara-dalàna. Nandritra ioetsika manokana fampandriana fahalemana io dia maromaro ireo dahalo ny namony ainy sy tany amin'ireo faritra roa ireo ary fokon'olona telo kosa no lavo nandritra ny fifandonana. Tongana ny mevonahitra izao oetsika izao moa ireo olo-manakaja teo an-toerana dia niben'ny tanàna sy ireo filoha-pokotanjy ary nisy noho izany ny fifanakalozan-kevitra tamin'ireo tompony andraikitra eo anivony zandarimaria sy ny fokon'olona mba hanatsarana ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Nambaran'ny kolonely lefitra faharoa ny komanda ny faripiadidiana Antananarivo ihany koa fa natapitra aza ny hetsika mandio dia mbola mitohy hatrany ary mihamafy ny ady atao amin'ny fiparitahan'ny basy alatromby ary ny dahalo ambony latabatra.